Mangina daholo kosa nareo efa avy nianatra tsara zay. Aoka aloha reny fa misy asa mila vitaina maika androany a! Dia mety hiaritory mihitsy izaho io. Kevin a! Efa ela lesona tamin'ny omaly? Kezia, efa vita ve ilay devoir ndry? Jerena tampoka fonareo rehetra vahiny ô. Jevenina fambolena jevenina. Noho ny fihobohana niainantsika tamin'ny Covid 19 sy ny fivoaran'ny teknolojia, hany ka lasa miankin-doha tanteraka amin'ny fampiasana azy ireny ny mpianakavy, indrindra moa ny tanora, hany ka tsy mifantoka loatra amin'ny fianarana intsony no sady mihena ny fifandraisan'ny mpianakavy. Nahoana ry Roda? Hey, angaha moa nareo dahy reto tsy androany nizara bulletin? Toa tsy mba aseho anah akory? Inona ny fanilihana amin'izany fa taty jereko. Zao ve mba naoty? Sarotra be ilay izy ko. Ty koa jereo ohatr'izany. Zao ve mba ataonareo any am-pianarana? Dada, fa aiza hoa zany canal de Mozambique e? Hay. Afaka ataon'la recherche anaty tablette aloha zay a! Dia ato amin'ny Google mijery azy. Io a, jereo anie e. Zao, tapen'la fotsiny canal de Mozambique. Zay, tsotra kely. Zao, afaka mijery ato amin'ny Wikipedia. Zay lesy e, tonga dia atao anaty tablette ilay izy. Kezia, mianara amin'izay fa ajanony ilay telefaonina. Za nge ry neny nijery ny tantaran'i Andriamampoinimerina e. Hay kosa, averiko fa manao jeu. Hita ao anatin'io mihitsy ange akia lesona anareo e. Tandria zao ty a. Ny ranomasina ny valam-parihako. Dia raha jeren-dry ao amin'io zao dia hita mihitsy hoe izy niteny an'izany. Ity izao ny sariny. Afaka ianarana tsara mihitsy. Bonjour Neny. Bonjour Neny. Zara-bulletin zay e. Izay no jerena izany. Falifaly be mihitsy an. Nga tsara be? Ah, bravo! Mahay ny ireto zanak'i maman ireto e. Vao mba jereo dada hoe izay bulletin izay. Tsara moyenne daholo a. Ao fa vidin'i dada cadeau e. Hein? Ento. Bravo be. Afaka ampifandraisina tsara ny fianarana sy fialamboly raha toa ka hay mandanjalanja ny teknolojia. Natao hanampy ihany koa izy ireny mba hampitombo ny fahalalana ary ampiasaina mba hivelarana amin'izao tontolo izao. Anjarantsika ray aman-dreny anefa mampianatra sy manoro amin'ny fomba fampiasana azy. Izay koa mba afahana misitraka ny tombontsoa rehetra azo avy aminy ho an'ny zanatsika.